Don't need permission, made my decision. Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Afetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Hello Lady. Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takarivany zoma fa fito amby roapolo ny volana aprily taona 2020 ity Andrianandriamasy Pertina Zafindramanina miaraka amin'ny équipe ray manontolo anolotra anao le JT toy izao ny lohatenitsika ho any androany. Mitohy hatrany ny hetsika eny amin'ny kianja ny 13 Mey. Ny asa vita ny mpitondra ihany no hitsarana azy ny vahoaka ny faratsio androany. Ireto amin'ireo Jolay 9 nanafika teny ankroatra ambandiny aliny alarbi ifoalaka misy teo no laviny balampolisy. Any ivelany dia mifandretanana ny filoha Koreana Tatsimo Moon Jae-in sy Kim Jong-un nga filoha Korea Avaratra. Ankafaliana indray no iarahana aminao ato anatiny le JT asainainao anaraka n'izany hatramin'ny farany. Ny pedi politika ny vaovao politika no mbola isan'ny mahoraka eto amintsika amin'izao fotoana izay ihany koa no isan'ny bantoera anatin'ny le JT androany sady hanomboantsika an'ity fandarana ity. Manoloana ny fiainam-pirenena dia nitondra fanazavana ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena androany ny sefafi. Nivoatra tao anatin'izany ny tokony amerenana ny fandiniana ny lalam-pifidianana mba isiany ny fitoniana mitaky ny fampanjakana hatrany ny demokrasia kosa izy ireo ary nitondra afatra ho an'ireo mpanao politika miverina mibody faha-efatra indray. Mamitina ny fanambarana Ririna Andriamalala sy Dodarajaronjato. Miantso amin'ny fampiarana ny ara-dalàna sy ny ara-drariny ny sefafi. Vahaolana arosin'ny fikambanana eo anivon'ity fiarahamonim-pirenena ity ny fandraisana andraikitry ny rehetra ao anaty demokrasia. Ho an'ireo mpitaritolona nazava amin'ny voarakitry ny sefafi fa tsy maintsy mifanaraka amin'ny rafim-panjakana ary manaja ny safidim-bahoaka io ny lalana tsy maintsy izoran'izay vahaolana aroso. Etsekilany notsipina ny hoe mandra-piandry ny fifidianana ary na inona fankalana ny mpitondra dia izy ireo aloha amin'izao fotoana ny mbola ara-dalàna. Azo eritreretina ho izy ireo ny famerenana mandinika ny lalam-pifidianana izay mampifanolana amin'izao fotoana izao saingy tokony hitondra ny sosokeviny ireo milaza ho mpanohitra. Tsy tokony asiana ambadika nefa izany raha toa avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny fanapahan-keviny. Ao anatin'izany rehetra izany takin'ny mpikambana hatrany ny anajana ny lalam-pandrenana na eny anivon'ny anteny-meram-pirenena na eny amin'ny anteny-meran-doholona. Notsipina izy ireo ihany koa fa tokony hajaina hatrany ny mampaleo tena ny seni, mila pina fitaovana ahafahan'izy ireo miasa. Ho an'ireo mpanao politika, mazava ny afatra avy amin'ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena, tsy mila mpandatsa-dra miverina mitaky toerana ny vahoaka malagasy. Ireo efa hita fa efa nandatsaka katerenan'ny firenena dia tsy azo heverina hitondra fanarenana intsony. Feny, miantso ny mpitondra ny sefafi hamerina ny dinika momba lalam-pifidianana mba ahafahan'ny tsiraray miaina ao anaty fitoniana. Fanotoy androany ny hetsika ataon'ireo pomba sy ireo solomavimoaka misy vita 7 amby 70 ao anatin'ny solomavimoaka ho an'ny fanovana.
ho an'ny androany dia nisy ny fanompoam-pivavahana na rahana filatroana ary nofaranana tamin'ny fandraisam-pitenenana samihafa nisongadina tanatin'izany ny afatra ho an'ny mpanolotsaina ny filoha izay ambaran'izy ireo fampizara vola mitatra ny andindiny izay fanadiadiana izay ary irina andre malala sy doda rajanjato. miditra amin'ny andro fahaenina ny tolony pitaky ny fanovana mpanaradi maro no tonga ho an'ny androany nandefa solo tena teto avokoa ireo fikambanana manohitra ny fitondrana manohana ny fitakiana ataon'ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana amafisina etoana ny fanambarana izay efa nataon'ny confédération syndicat mpiasa mpanjakana nanamarika ny fotoana androany ny fampitana izy ireo afatra amin'ny mbola tafaray mpanolotsain'ny filoha-pirenena ity farany izay sokajian'izy ireo fa tsy fantatry ny filoha teo aloha marika ravanomanana laza ratsoan'izy ireo ny fahafantarana ny mbola tafaray raha ny nambarany hatrany nolazany iny koa fa mpizara vola amin'ireo mpanankorotana ity olona ity Anjin Gaskara, action pour la nouvelle génération. Kupatana na wanareo. Anjin Gaskara. Ankoatr'izay no mariny ny solombavam-bahoaka ny fanovana fa mila olona mitondra tombontsoa an'ny olona ny firenena tsy eken'izy ireo intsony ny fivarotana tanindrazana amin'ny endriny rehetra na amin'ny vahiny na ihany koa amin'ny malagasy mpanambola nambara teto ihany koa ny tanjon'ny hetsika ho an'ny fanovana manomboka izao ninona fanapahan-kevitra raisina eto amin'ny firenena ka tsy mijery ny tombontsoan'ny malagasy tsy manaiky an'izany tsonitsika le hira napetraky ny ray aman-drenitsika dia hoe madagasikara ho an'ny malagasy malagasy ho an'ny madagasikara dikany ninona fanapahan-kevitra raisina izay mpitondra ifandimbeto priorité lohalaharana ianao sy za fa zay tsy mieritreritra an'izany miala namafisiny ireto mpanao fihetsiketsehana ireto fa ho mafy ny hetsika ho an'ny rapito sabotsy araka ny fanambara teo dia hoarantsika ny fanadidina manokana izay manolotra ny fiara-miasa sy ny zava-bita ary ny tetikasa ny filoham-pirenena ery-jaramampiana feno enimpolo taona nitsanganan'ny repoblika voalohany teto Madagasikara. Ny azo ambara dia tonisy foana ny savorivory vokatry ny adala politika izay nitarika ny firenena tanatina krizy lavaren'ny fanesy. Taona 2.700 5.700 2.700 ray sy 2 ary 7 azo lazaina fa dia tsy nitsahatra ny koroso ny toe-karena sy ny fari-piainan'ny malagasy satria dia ny fitiavan-tseza no nanjaka teto amin'ny firenena. Ny taona 13 dia nisy ny fifidianana filoham-pirenena voalohany izay nizotra tao anatin'ny filaminana ary nananja ny rafitra demokratika. Raha malala nefa fa ny fisian'ny fitoniana ara-politika no singa iray lehibe indrindra ahafahana mitondra fampandrosoana amina firenena iray. Ireto salanisa manaraka ireto raha teo dia manam-pirofo fa fiemborana, fidanganan'ny vidim-piainana ary fahantrana lalina no teraky ny fikorotana sy ny savorovoro. Raha efa natratra isan-jato ny ari-karena malagasy ny taona 2 dia ny iba 2.7 isan-jato izany ny taona 2 taorian'ny krizy politika izay niatra teto amin'ny firenena. Ny taona 2 kosa dia niverina niakatra izany ka tonga 7 isan-jato. Nandalo nefa ny krizy politika ny 7 ka dia ny iba 4 isan-jato indray izany. Izany hoe tao anatin'ny volana vitsivitsy dia niena 7.7 isan-jato ny ari-karena malagasy ny taona 2 ary niena 1.2 isan-jato izany ny taona 7 Efa maro noho izany ny vahoaka malagasy tonga saina ka tsy mirary intsony ny isian'ny krizy politika vaovao indray eto amin'ny firenena. Andere ijery lalakafa fa efa sahirana mafy loatra le vahoaka izany ka raha andeha indray ho ampidiritsika ao anatiny atao hoe krizy lalina dia tsy fantako izay mety hoe mbola zavatra mety hitsanga zany aoriana izany raha ao anatiny atao hoe fanomanana ny fanadinana zany zao ny mpianatra amin'izao vanim-potoana misy zao ka zany hoe izay indrindra ny toko ampitaina ho amintsika mpitarika na ho anareo politika zany andere hitady vahaolana
aingana fa tsy ty zavatra atao ty foana hoe ny vahoaka foana zany no alatsaka ao anatiny atao hoe fanaterena amin'ny toe zavatra misy amin'izao vanim-potoana izao. Ny anay aloha dia ny fitadiavana tena ataonay satria mivady amantsy anakay tsy maintsy misakafo isan'andro. Za micomprendre be amin'ilay vahoaka amin'ilay grevy nefa misy lafiny matsara misy lafiny maharatsy an'ilay izy. Tena tokony ho alamin zareo ambony ao ilay izy tokony mila mifampiresaka zany reo satria vahoaka ihany mijaly ao anatin'ilay izy. Politika aloha olona mpanao politika ny politika ary le vahoaka mba aloha mbo hitady koa le vahoaka fa mijaly dia tena mijaly mihitsy le vahoaka fa hoanareo mpanao politika dia aloha le politika hoanareo mpanao politika any. Koa manoloana ireo fanamby marobe mipetraka amin'ny Madagasikara toy ny fiatrenan'ny fifidianana filoham-pirenena dia mangataka ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ifanometana mba hampirindra izany ka hitohizan'ny ezaka mba hananantsika tany tena tan-dalàna sy demokratika miaraka amina filoha voafidim-bahoaka. Horantsika ireo dokam-barotra ireo vaovao izay nisy olana teknika dia ny fitidian'ny filoham-pirenena tany faritra faratsio nametrahana ny vaty fototra ho fanamboarana ny lalana any an-toerana sy ny vaovao maro samihafa. Tonga soa eto amin'ny tapan'ny faharoan'ny aktuitsika toko lasy toko vavy mitoy ny vaovao politika no anondroantsika indray ty tapany faharoa ity. Firenena mpikambana ao amin'ny vondrona tahaka ny SADC Madagasikara ka raratra toka mandefa olona hijery ny zavamisy izy ireo hijery fotsiny fa tsy ametraka soro-dalana akory na ametraka fitsipika manokana hoy ny filohan'ny antoko HVM ny tsipaka avetrany mety ho fanelanelanana ho ataony iraka ny SADC ireo antoko mpanohitra iray amin'ireo everina fa antony nanapahana ny fifampiresahana hatreto araka ity vaovao izay tateriny Jery Edouard sy Fondrakoto malala ity. Teo amin'ny parvis milapany tanàna no nanaovana ny fanambarana fanoloana ny tsy hanohizana intsony ny fifampiresahana amin'ny antoko HVM sy ny fitondrana. Tsy tratra antso ireo solombavam-bahoaka namantarana ny antony izany saingy hita tao anatin'ny tambajotra tserasera ny fanamafisan'ny député Guy Vandrenarsoa avy amin'ny TIM fa ny lalam-panorenana ihany no hitondrana antolona ka na fialana na fanesorana avy amin'ny déchéance. Tsy totoso zany aloha ny fiaonana faharoa no kasaina natao teny amin'ny biraon'ny vondrona afrikanina ny alakamisy teo. Marina tokoa faharoa koa hoe rehefa taorinan'izay izay no resahana tao mametraka aloha zany ny atao hoe ny reto ny zavatra tsy maintsy akatoavina aloha dia ilay firenena tan-dalàna ny cadre légal ahafahana izay satria raha vao miala an'izay tsika dia hiverina indray zany amin'ilay miala amin'ny lalàna izay mifehantsika. Mbola tsy ady hevitra tao hoe hovana ve zany ny constitution sao tsy any mihitsy ny ady hevitra fa ahoana ny atongavana makany amin'ny fifidianana satria izay ny processus légal amin'ny sehatra toy izao dia eo amin'ilay fanombohana eo no manirakirina satria mbola mametrapetraka ataoko hoe condition préalable ny tsirairay normalina zany fa fantatra fa ny politika nefa mahafantatra fa zavatra toy izao dia fampiresahana ihany no tombontsoana ambonin'ny firenena. Isika zahay sady mpitondra fanjakana amin'ny politika dia tsy ampiditra ny firenena amin'ny akivy toy izany fa tsy maintsy amin'ny fampiresahana ihany zavatra. Mitsipaka fanelanelana avy amin'ny fianakavian'be iraisampirenena ireo mpanohitra raha ny kabary nataon'ny anitra Razafy Manantsoa firenena mpikambana feno ao amin'ny vondrona afrikanina sy ny SADC anefa Madagasikara ka mahatsiaro manana diny amintsika ireo vondrona ireo. Dia mandefa olona izy hoe jery ny vaovao inona zavatra azo anampinanareo fa tsy ohatrany tamin'ny 2013 hoe ity ny ataonareo zay zavatra samihafa be zay ary zay tena hijoroana mihitsy ary matoa amin'ny teny anjanonena manjera dia izay mihitsy ny atao fa tsy hoe ho aveto ny iran'ny SADC mety ho aveto ny iran-kafa dia hoe inona indray zany mahasoana malagasy ny fieritreretanareo anay fa isika na zany tsika androany anapa-kevitra mihitsy hoe azay dia hiala tsy mambra zany union africaine zany zany ve ny tombotsoan'ny firenentsika zay mampitondra anay dia milaza fa tsy tombotsoan'ny firenentsika. Tsy hitondra soro-dalana na fitsipika ny iraky ny SADC avy amin'ny troika fa hijery ny zavamisy. Fantatra kosa fa efa hanomboka ny fanelanelana amin'ny toedrarana ankehitriny ny FFKM amin'ny alalan'ny CEFIP.
fa mandany fanendrikendriana azy ho manangona milisy ny filohan'ny antoko HVM miparitaka izay tsy izy ny vaovao tsy mari-potra ka ilaina fahamalinana ho iatran'ny tenany. Eloka ane za manangona milisy zava sao dia veritsika zavatra tsy eloko zany indrindra fotoana fanjaka eny nanao an'izany ny taloha dia eritreretiny olona le olona miteny azy io fanohitra azy io zay za manokana ary fantatro fa fotoana mpanjakana ireo ny olona maramily ireo ny gendarme ireo ny polisy io justice ireo androm-panjakana ireo anatin'ny androm-panjakana ireo metsika ny fitokisana fanjakana amin'izao fotoana zao tokony tsy amerina izay nataonareo andeha hitarika milisika mahatonga ny fa hatramin'izao iny mahatonga ny tsy fandriparimana tsy mifamparitahany bala sy ny basy ny ana tamin'izany sy tsy misy tsony ny fampifezana mba hoentina mifikitra eo amin'ny fitondrana tsy mety zany ary ny tenako manokana moa dia voateny dia averiko eto na manakaiky zokobe mihitsy no niantsoantso tao amin'ilay radio tao dia tononiko eto satria nanonona ny anarako izy eo général fit dia natsoko mihitsy izy voatapitra mihitsy le radio na hainao an'ilay izy dia natsoko izy inona ny ataony nefa am'fona zandro be dia ozy atseloanao mba miteny amin'le radio ny tenenao teo tsy marina ny zandro tenenao fa inona ny tianao atongavana dia inona ny tian'le mpanao gazety atongavana mitarika an'ilay izy zaho vonoina za ve ny vaholanao raha maty tena mino ve anao fa raha maty dia vahola sa ny fahoriana hoetiko fotsiny dia davinao ataoko fa zavatra tsy izy zany eto amin'ity fireneny ity fa nanao fanambarana ihany koa androany ny tanora tsy miamboa didy nambaran'izy ireo fa tsy ekena ny fanaovana ny tanora ho fitaovana politika hiadiavana seza mahatsiaro manana didy amin'ny firenena izy ireo ary toka misy ny krizy dia ho simba anarak'izany ho arin'izy ireo niona tamin'izy ireo ary androany Irina Andriamalala sy Doda Rajarinjato. Tsy manaiky atao fitaovana politika intsony ny tanora androany nilaza ny solotenan'izy ireo fa tsy ilaina ny fanakorontanana etsy takin'izy ireo nitetika samy mitondra fanovana sy fampiroboroboana tsy tokony atao sorona intsony izy ireo na eo amin'ny fianarana eny amin'ny anjerimanontolo na eo amin'ny fiarina tanterahina. Nitaky izay androany mba hanananay tanora filaminana sy fahatoniana amin'ny azahoanay antoka amin'ny tsy fahaverezana asa. Eo ihany koa ny famitana ny fianarana hatramin'ny ambaratonga fototra sy hatreny amin'ny anjerimanontolo. Manoloana ireo solombavambahoaka ny fanovana mangataka azy ireo anao tatitra marina tokoa ny fikambanan'ny tanora fa tsy hanitatra izany amin'ny fanonganam-panjakana. Ny fototra ny fivoriana teny amin'ny hetsika dia hoe fanaovana tatitra ny lalam-panorenana dia takinay hoe ataovy ary ny tatitra mahakasika ny lalam-pifidianana sy ilay lalàna CDES ary ihany koa ny resaka ady amin'ny kolikoly. Dia ireo zany ny tokony averina amin'loana izay fanaovana ny tatitra izay fa tsy voana any amin'ny zavatra hafa. Niaona tamin'ny mpanao gazety androany ny tanora ao anatin'ny hetsika tsy miambo adidy. Iverenantsika ny vaovao mahakasika ny dia filoam-pirenena-tany Faratsiho mialohany anarahana ny tena antondisy fotodian'ny délégation tany dia jerentsika ny vaovao ara-politika izay mahakasika izay nisy eo tany an-toerana. Vao nigadina teto amin'ny tany malalaka ny fiangonana katolika Faratsiho ny filoham-pirenena dia efa maro ireo vahoaka nitsena azy. Na dia efa misy izany somary hoe zava-misy amin'izao fotoana tsy izay raha malala dia hitako hoe ny olona vonona mandray. Hitanareo amin'izao olona maro izao vonona mandray ny olona. Ka matoa izy tonga vonona mpandroso anay zany dia raisinay. Ay mahafinaritra zao fatongava zao ka mahafinaritra mihitsy zao ko vina moa misy ohatran'izao moa. Mahafinaritra ny fandalovana ty noho ny fanambarana ny lalanay aloha voalohany indrindrany. Aoka izay ny fanonganam-panjakana aleo ny fifidianana no andrasana ary ny hoe tonga soa ianao Andriamatoa filoha ireo no hita soritra tamin'ireo sora-baventy ny rantiranty nasehon'ireo mponina taty Faratsiho.
Ny asa vitany mpitondra tsirairay no hitsarana azy ho ireo mponina teto Faratsio manoloana ny savorivory politika misy amin'izao fotoana izao. Amin'izy ireo dia ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ihany no fantany satria izy no hoany tonga taty amin'ity toerana ity nametraka fototra-avitrasa fototra ho an'ireo vahoaka. Fa io filoham-pirenena io zany ny tena atenaina anao an'ilay izy hatramin'ny 10 taona nandeha na zona fahaleovan-tena zany dia tena io filoham-pirenena io no atenainay fa tena avitany io vitany io ka ary mponiny Faratsio manantena tsara daholo ny avitany an'io. Marina fa tsy vita ao anatin'ny 5 taona ny fampandrosoana Madagasikara fa ho anay aty amin'ny fampianarana na ny éducation tena mahafinaritra be fa betsaka na izany hoe filoham-pirenena teo fa teo daholo ireo rehetrarehetra reo fa ny zavatra mahafinaritra anay fotsiny dia hoe 5 taona kosa ve dia ho ahavitana fa zavatra be dia be ohatran'ireny zao azy izy 5 taona na havitan'ireny indrindra fa toiziny manaraka io fa dia mahafinaritra ny atongavana ny olona aloha dia hitako hoe mandray rehefa tafavoaka ny lalana dia faly daholo ny tatsaha satria ny olona mamboly miopy satria ireo no ahafahana mampivoatra ny ankohonana sy ny firenena satria ao ny fototra sy amin'ny ankapobeny aloha dia faly ny olona na inona politika na inona anina dia rehefa vita ny lalana dia mangina milamina ny toe-tsaina nay tatsaha zany tatsaha mpamboly zay dia faly tokoa satria efa misy olona filoham-pirenena anamboatra n'iny lalana iny miaraka aminay eto amin'ny fivondrona Faratsio dia faly tokoa ny fonay satria tapaka tokoa ny lalana iny tao anatin'ny taona maro amin'izao fotoana izao nefa misokatra ny lalana iny avy amin'ny fitondrana Hery Rajaonarimampianina ka dia faly tokoa zay tompoko. Namafisiny bentanana ihany koa fa betsaka ny fototra-avitrasa mipaka amin'ny fiainan'ny vahoaka andavanandro nomen'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny vahoaka ny Faratsio. Raha ny resaka fanitarana ny lafin'ny tohadrano efa misy ny lafin'ny ataontsika hoe famatsiana arabola microcrédit reny efa misy eto ny OTIV misy ny SECAM efa eto ihany koa zany ny resaka BOA zay dia amin'izao fotoana izao moa zany efa misy ny fanitarana zay resaka fototra-avitrasa zay efa nalatsaka eto Faratsio zany zao ny resaka Brown ny fananantany efa misy ny resaka domaine ihany koa sy ny resaka topo vao karakaraina tonga ato dia efa zavatra lehibe ny mponiny Faratsio zay fisin'izay toe-zavatra zay amin'ny ankapobeny tena zay mahatsapa fa tena nitodika betsaka mihitsy izy tamin'ny resaka fitondrana ary mbola irenay ihany koa zany mbola itoizan'izay asa zay satria asa tsara zany. Notsindrin'ny filoham-pirenena kosa ny fanohizana ny asa fampandrosoana tsy ho an'ny vahoaka ny Faratsio ihany fa any amin'ireo faritra sy distrika hafa eran'ny Madagasikara. Mbola atsika mbola miasa isika ianareo no nametraka ny fahefana amin'ny filoham-pirenena ianareo no nanao fanamby tamin'ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena natsonareo hiady amin'ny fahantrana zany ny ady lehibe zay ataontsika ny filoham-pirenena no mitarika mitafika amin'izany tsy miala-darana amin'izany mitarika anareo amin'izany tsy mitsoka eo amin'ny taninady amin'izany fa miaraka aminareo isan'andro tompokilasy tompogavy manatanteraka an'izany ady zany marina sady tsy marina zany. Androany dia niantso ny rehetra ho tony manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ny filoha ary niantso ihany koa ny rehetra mba hifanometanana fa tsy anakihana fotsiny. Filoham-pirenena efa manokatra ny varavarana ao amin'ny fifandiniana sy ny fifampiresana ny tenany ho hiatrany izy taty Faratsio. Anisany mampitaraina ny mpampiasa azy hatramin'izay ny lalana mampitohy anisambaina sy Faratsio mirefy 10 kilometatra izay tsy vita taratra amin'izao. Noho ny orana izay nisy aza dia efa ratsy dia ratsy izany lalan'izany ankehitriny antonona anapahany fanjakana hevitra fa anatanteraka ny asa fanamboarana izany lalana izany. Tombo maro ihany koa no sitrahany ireo tantsaha amin'ny fahavitany izany lalana izany. Any Faratsio mitondra ny Antsiprian'izay miora mianjatao sy anja rakotono rainy. Abel dia isan'ny mpitatitra amin'ny zotra lalam-pirenena fa 13 iny hatramin'izay. Nijanona tsy nanao ny zotra mampitohy any Faratsio sy sambaina intsony nefa ny kooperativa ny Abel vokatry ny fahasimban'ny fiara nateraka ny haratsin'ny lalana. Ny fahatiatoko azonay zany amin'ny mpitatitra fotsiny aloha hatreto. Ny volam-panjakana tsy maintsy aloha,
ny lalana tsisy aleny voatery miatona ny fiara tompoko nefa ny fiara angambany amina telopolo no miasa amin'io lalana io amin'izao fahasimbany zao mety tsy vitasika miteny giasy to fa ngamba de ataontsika hoe 48 heures raha aingana de aingana un camion raha aingana de aingana zay camion sisany vezivezy ihany de reny 4x4 raha mbasasa reny zany mba mandeha tsindraindray ihany tsy nipitatra ihany anefa notojo fahasahiranana fa ireo mpandeha ihany koa dia nitaraina satria nidangana ny saran-dalana efa tsy mandeha ihany koa ireo fiara-pitatra ankehitriny fa ny fiara goavam-be mpitatitra entana sisa no tonga eo Ambatondradama ary dia ditongotra 10 kilometatra eo no ataon'ny olona hanohizana izany. Ny frena Tsirabe aloha taloha dia 10,000 no nahafantarako azy natadiavako azy fa amin'izao fotoana ho lasa ray alina. Ie, dia amin'izany tsy mba misy hoe tomobile tsony fa dia mandeha tongotry ny olona miloloha entana. Mampalahelo anga izany. Ray alina miala eo Ambatondradama. Ie, ray alina miala eo Ambatondradama makany Sambaina. Fa tsy mba Tsirabe akory tonga ho Vatofotsy anao mbola mandray bus. Firy andro zany nareo manao an'izay lalan'izay fotsiny? Raha ohatra zany hoe tena mandeha bisikileta ilay olona na tongotra dia ndray andro manontolo efa ho sasakala vao tonga ilay Tsirabe. Tombony maro anefa no efa tsapan'ireo mponina fa azon'izy ireo raha vita soma tsara ity lalana ity. Tombontsoa azonay amin'izay mety mba hisondratra kely ny farim-piainanay faratsio ary indrindra iny lalana iny na dia ireo tatsahany ambanivohitra miaraka aminay aza dia efa mety mba azo tombontsoa satria hatramin'izay taterina aloha ny entana makany Ambatondradama makany Ambobary amin'izao fotoan'izao mety mba ho tomobile angamba ozy satria amin'izao fotoana fiampiresantsika izao mbola tsy vita izy amin'izao fotoan'izao nefa zay matoky dia matoky fa ho avy zany fitondrana herina jonary mampianina zany amboatran'izany lalan'izany dia faly tokoa zay satria na le entana lolavina tapony loha mba ho entina sarety na tsy ho entina sarety fa mba ho entina ny tomobile dia mba hidina koa ny frais amin'ny tomobile amin'izay fotoan'izay. Lalana izay hiavaka satria efa hafa ny teknika entina hanamboarana izany hoy ny ministry ny asa vaventy Eric Razafimandimby. Ny vato ampiasaina aminazy fotsiny natovy anao dia mirefy any amin'ny 40 cm tsy mitovy izay fanaovantsika amin'ny lalana sasany 20 fotsiny ary izy koa dia béton bituminé ny amboniny zany hoe karazana reny goudron reny ary matevina zany moa zany ny fomba fiasantsika amin'izao fotoana izao fa ny Andriamatoa rehefa manao zavatra dia zavatra tsara ary fototra fampandrosoana ho tonga avy any amin'ny vina 3 Amin'izao fotoana izao dia efa nomboka ny asa fanamboarana ity lalam-pirenena fahatelo amby efapolo ity. Efa ampelantanana ihany koa ny vola fanampiana mitetina 10 tapitrisa $, izay avy amin'ny BADEA, Banky Araby ho amin'ny fampandrosoana Afrika sy avy amin'ny Fonds Saoudien ho an'ny fampandrosoana. Ho anareo nanaovana an'izany, mitodika aminareo zany. Itokana izao fanamboarana izao sika amin'ny alalan'izao vato fehizoro izao ka dia ankafaliana no iarahana mitokana izany aminareo vahoaka tsiraray avy zay tonga eto misaotra tompolay makatsitraka tompolay. Tonga teto Faratsio androany maraina ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina no troniny ireo solombavambahoaka vitsivitsy sy ireo loholona nametraka ny vato fehizoro ny asa fanamboarana ny lalana mampitohy ny Faratsio sy Sambaina ampahany amin'ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo mampifandray ny faritra Itasy lalam-pirenena voalohany sy Vakinakaratra lalam-pirenena fahafito fantatra faritra 12 volana ny fanamboarana ny asa hatramin'ny 5,000 olona kosa no azo asa amin'ity faritra ity amin'izao fanamboaran-dalana izao. Sianao maresaka avy teto an-toerana fa ny maresaka resam-pirenena dia dingana lehibe no nisy teo amin'ny Korea Atsimo sy Korea Avaratra androany. Ny fandray-tanana ny filoha koreana tatsimo Moon Jae-in sy Kim Jong-un, filoha ao Korea Avaratra mikasa ny ioana amin'ny États-Unis na i Chine ihany koa izy ireo tanjona ny ampitsarana ny ady sy ametrahana fandriampahalemana maharitra.
Sary manan-tantara indrindra teo amin'ny Korea roa-tonta mifandray tanana ny filoha Koreana tatsimo Moon Jae-in sy Kim Jong-un, filoha Korea Avaratra. Izy raha teo ny mpitondra Koreana tavaratra voalohany nandiha ny Korea Atsimo tamin'ny fomba ofisialy hatramin'ny ady ny fanandrina ny firenena roa-tonta tamin'ny 1979. Napetsi-po azy raha teo ny fandikan'ny lafitany manasaraka ny firenena ao Panmunjom. Niazo ny Korea Avaratra Kim Jong-un taorian'ny fiaonany. Niara-nanao fanambarana paibe maso manoloana ireo Koreana 80 tapitrisa ireo mpitondra roa-tonta fa tsy hisy ady intsony eo amin'ny Korea Avaratra sy Atsimo. Fitoam-pilaminana vaovao. Nantsoina hoe Déclaration de Panmunjom izany fanambarana izany. Tanjona iraisany firenena roa-tonta ny tadiavana fomba tsy ampiasana bomba nokleary intsony ho iatran'ny fanambarana. Ny famihany Andriamatoa isany Kim sy Moon taorian'ny fanaovan-tsony ny tonta amin'ny fiaraha-misakafo ny tontolo andron'izy ireo. Niarana nambara ihany koa izy ireo fa mikasa ny aona amin'ny États-Unis na i Chine mba ampitsarana ny ady sy ametrahana fandriampahalemana maharitra. Tsy mbola misy ny fifanekena, fampitsarana ady ko azo ambara fa mbola itoy ny ady eo amin'ireo Korea roa-tonta na dia tsy mifanafika azy izy ireo. Hiara ikondomba tsy amerenana ny lasintsony i Korea Avaratra sy Atsimo hoy Kim Jong-un. Tsy maintsy ho sarotra ny lalana satria tsy mora ny manao zavatra ho hiatrany ny tena ny eo am-piandrasan'izany. Hitsidika ny Korea Avaratra ny filoha Moon afaka volana vitsivitsy anamarika fiaonana faha-efatra eo amin'ireo firenena roa-tonta. Ireny no maresaka azo natolotra ho antsika ho any androany fa ny miandra antsika amin'ny tapany faharoa kosa dia ireto. Ny fifandraisan'ny krizy sy ny toe-karena kosa no entina aminao ao anatin'ny zanam-pandaharana ekonomia. Mikasika ny ohabolana kosa ny ho ianaontsika androany. Dia ireo indray izany no mbola anasananao ao anatin'izay tapany faharoa izay. Fa mialohan'ny anarantsika n'izay dia natateraka fanaovan-tsony fiaraha-miasa omaly teny amin'ny fitoerana numerika francophone Ankatso ny filohan'ny Université Antananarivo sy ny talidy général lefitra Orange Madagascar ary ny taliparitra AUF. Fametrahana ny ivitoerana Ivtech izay kirakiraina aterineto sy ireo fitaovana numerika no atao amin'izany izay ahitana trano fisakafoana lehibe iray ihany koa. Natokana ho an'ny olon-drehetra io ivitoerana io sady seraserana sy fampizarany tanora sy ny mpianatra hevitra. Ny 20 Mey izao no fanombohan'ny asa arakasaina ho vita ny volana septambra ho ary izao. Namaranana ny fotoana ny nametrahana ny vato fototra ilay trano arahantsika ny fanampanazavana. Ny innovation amin'izao fotoana zao dia mandalo foana eo amin'ny fifaneraserana ny mpandrara sy ny développeur sy mitondra atao hoe ide vaovao entina tsarana ny fiainan'ny fiarahamonina ray manontolo ka dia zavatra izay zavatra goavana be izy satria raha tsisy izay fitoerana ifaneraserana izay sarotra ihany ny sinny hoe afaka amorona mitokatokana ny anjoro tranony ihany ny tsirairay. Ny ronono mandrimamy kely monja dia mahenika be. Ny nickel lesiva ihany koa dia toy izany. Savony rano ny fanasana lamba amin'ny vidiny 20 ariary. 17 taona ny sina ary efa mahenika ny Madagasikara ny vokatra nickel. Ranon-tsavony vita malagasy 100 isanjato ary ny vahona na ny aloe vera no akora fototra hanamboarana azy. Izay zava-maniry misy vitamine A sy E ary mineraly. Ny mampiavaka ity vokatra ity dia noho izy tsy misy parabène izay akora anisan'ny miteraka voka-dratsy amin'ny fahasalamana. Raha ny liquide vaisselle no vokatra voalohany dia efa maro izy ankehitriny. Akoatra ny liquide vaisselle manana ny lave vitre izy, manana eau de javel izy, manana détartrant izy, manana détartrant natokana ho an'ny WC manokana mihitsy izy, manana pousse nettoyant izy ary manana ireo gel désinfectant isan-karazany. Fa tsy izay ihany fa efa misy ihany koa ny vokatra nickel natao an'ny fianadiovana fiara sy lamba. Natao an'ny sarambabeba-bahoaka ny vokatra nickel satria dia mirary ny vidiny nefa ny kalitao dia manaraka ny fenitra ara-dalàna ohatra amin'izany ny lessive nickel. Isan'ny vokatra voaingana koa ny vokary nickel ity lessive ity, izay fanasan-damba izy ity, mahasolo ny savony izay mahazatra antsika kokoa.
ny tombony a dia ty zao a 300 mililitatra ty dia fatra ho an'ny indimy mampiasa ao anatin'ny rano 2 litatra nefa ny vidiny a natao a ho azony rehetra satria 700 monja ny vidiny ty nefa ny indimy manasy ianao a mampiasa azy tsy manimba lamba tsy mampifo lamba fa araka alitao tokoa. Efa azo jifenena amin'ny mpivarotra mahazatra anao sy eny amin'ireo tsena lehibe ny vokatra nickel. Manana ny tranokalany ihany koa ny nickel dia ny nickel.mg ahafahanao mahita ireo vokatra. Tsy vitan'izay fa miantoka amin'ny fanaterana ny entana no jifainao tao amin'ny tranokala eny amin'ny toerana misy anao ihany koa izy ireo.